Ie, ny zavatra hitako a, misy miteny foana hoe ndry hono sy milay be, nefany a tsy tsara bika, ndry miseho milay be fa hoe fisabody, ndry miseho milay be satria zanaka mpanankarena. Dia gaga be aho fa en fait ny zavatra hitako rehefa amin'ny fiainako andavanandro, tena hoe ny zavatra hitako a, tena hoe olona miteny anahy: "Ah, ndry tsara fanahy be, eh, ndry mibôsy be, ndry miasa be, ndry tsotra be." Ndry mendrika amin'ny place misy an-dry, ndry olona miketrika be, ndry ohatr'izany. Dia manontany tena foana ny olona hoe: "Comment tu fais?" Dia comment je fais? Je fais rien. Ataoko milay be fotsiny fiainako. Dia ny fiainako a, tsy zavatra commentaire tsara, satria izay no tiako ho hita. Dia zareo ilay miteny anahy hoe: "Ah, ndry milay be, ndry tsara fanahy be, ndry miasa be, t'es une super maman, t'es quelqu'un de bien." Izany no zavatra mahafinaritra anahy izany. Dia izay ihany no jereko. Dia hoe: "Dia ahoana izany ilay olona manaratsy an-dry ireny?" Dia tsy hitako, tsy hitako. Dia rehefa tsy hitako, dia satria tsy tiako ho hita ilay izy dia tsy hitako. Dia izay, dia io za, à prendre ou à laisser. Ito a, dia izay, dia tsisy raharahiko an'izay opinion anareo momba anahy fa io a.